Kaominina efatra ato amin'ny distrikan'i Fandriana no mahazo tombontsoa amin'izao titre tany izao, izay nokarakaraina hatramin'ny taona 2009 ka hatramin'ity taona 2018 ity. Anisan'ny mahazo izany ny kaomininan'i Tsarazaza, izay misy mpahazo tombontsoa 4078, kaomininan'i Miarinavaratra 4094, kaomininan'i Tatamalaza 363 ary ny kaomininan'i Betsimisitra 400 mahery. Ireo tany izay nanaovana an'le fanaovana titre faobe izay efa natao taloha tany fa saingy tsy vita ilay izy tany aloha, dia amin'izao fotoana izao izany niezaka ny ministera namarana an'ilay izy, namita an'ilay izy hatramin'ny farany, dia izay no voakasika. Izany hoe tsy tanim-panjakana intsony ireo izany fa tany efa misy fanamaintisa-milaly, tany efa nampiasain'ilay olona hatramin'izay, efa azy saingy ny tsy ananany titre. Afaka nitebitebin'ireo nikarakara ny taniny teto amin'ny distrikan'i Fandriana hatramin'izay ka velom-pisaorana ny fitondram-panjakana ireo mpahazo tombontsoa. Sahirana tokoa na tantsaha tonga aty dia mazàna dia ohatran'ny mody maina taloha. Koa kay moa izy io raha konokonoin'ny zanany tao moa efa nipoaka dia mba nipoaka indray dia misaotra fankasitrahana anareo mpikarakara ihany tato koa fa nahamasaka anareo. Misaotra mankasitraka mankatelina fa dia nahazo fahafaham-po angaha e! Teka raha manaratsy azy aho ro. Miroso mankany amin'ny matihanina hatrany ny eo anivon'ny ministeran'ny fananantany sy ny fanajariana ny tany amin'izao fotoana izao ka ato ho ato dia hirosoana indray ny fanamorana ny taratasy sy fandovana eo anivon'ity sehatry ny fananantany ity, araka ny nambaran'ny tale jeneralin'ny fananantany teto Fandriana.